Ty zany miditra makaiza za totototro zao zany de fangavantsika zany zao takarivariva zao sabo somariva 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 mba makamaka aina kely atotrana de misy zavatra zarako kely amitsika zany mahafinaritra moa le mizara zany de mizara. Donc zany voalohany indrindra, ty zavatra zaraiko amitsika ty hoe Roboprog. Tsy fantatro na efa misy mahafantatra na tsy. Ty programme ty Roboprog zy zany de logiciel kely anakiray natao amin'ny olona zay avao hianatra programmation ianao zany na ho an'ny ankizy zany na ny olona vao hoe hianatra programmation informatique de ty anisan'ny azonao ampiasaina kirakirainao mba ahafahanao mandahatra ny programme zay ataonao zany. Ka le zany ohatran'ny karazana jeu applicatif kely le izy ohatrany hoe ohatra zany fandeha ty zany misy hoe D début de ty F fin, zany hoe miainga vato zany le izy de mifarana vety. De ohatra zany hoe misy robot kely ty, robot kely ty zany asianao mandeha izy hoe avancer A là, asianao ny avancer any izy de asianao ny avancer intelo, ny avancer zany ohatra bon atao ataotsika hoe indroa ihany de vita zay de tapitra ny programme zay zany dia anisan'ny programme kely de kely zay ataotsika. De raha ohatra zany de hoe organigramme correct de ataonao hoe exécution, initialisation, de ity en fait le sary ity zany ity robot kely ty zany i-avance izy io zao, tak tak, i-avance indroa izy en fait zany izy raha araky io sary io dia mijanona eto izy zany, mijanona eto izy zany. Fa tsy zay nefa ny objectif an'le jeu, fa ny objectif an'le jeu de hoe miverina eo toerana eo ihany izy zany, zany hoe eo amy toerana eo sasena mitodika aty ohatry zao. Zay zany objectif an'le jeu. De ndao aloha andramana amin'ny zavatry ty de tserinao ty hoe initialisation, de alefanao izy de mijanona teto izy. Fa ny tiatsika atao de miverina eto izy eo am'ty place-ny ty any izy, karaha eo am'ty place-ny ty any izy fa mitodika aty fotsiny. De gommeko zany ty de ozy ahako hoe mitodika amy ankavanana izy de mandeha tourner à droite, de mitodika amy ankavanana indray mandeha, tourner à droite, deux fois à droite zany. De zay voilà, de fin zay zany ohatra ny initialisentsika anazy, organigramme correct, de initialisenao izy de alefanao, voilà, de tapitra ny objectif. De raha ohatra hoe poussenao lavidavitra zany le poussenao lavidavitra le ino moa izy teo, le programme, de afaky ianao manao ino moa lazaiko teo, afaka manao gasy aloha fermeko ty, de afaky ianao manokatra programme anankiray de misy programme miaraka taminy zany ohatra hoe lancer ballon ohatra, le pas enregistré, voilà. Raha ohatra hoe lancer ballon io zany no ataotsika zany izy ohatrany somary misy bug kely foana le application izy moa gratuit zany, de mazava ho azy zavatra gratuit e raha malala fa mbola tsy au point tsara le izy. De ohatra hoe zavatra ataotsika sokaratsika le programme lancer ballon, lancer ballon. Voilà, donc zany le lancer ballon zany en fait de misy sous programme zay exécutenao, de le sous programme zay exécutenao iny ampitsirinao eto am'ty liste ty. De ty le lancer ballon zany a, le robot lance le ballon, tak. Efa double clic tsika, de programme principal, programme principal, liste, lancer ballon, trouver ballon, lancer ballon, zay trouver ballon zany azafady. Donc zany a io programme zay a ao anatiny a, ao anatin'ny sous programme ty moa zany zao hoe sous programme ty izy eto, de se tourne vers la droite ty programme manao an'izay a, demi tour ty programme manao an'izay a, se tourne vers l'avant ty programme manao an'izay. Izy ty zany a de outil mahafinaritra be izy ty a, ahafahanao a zany hoe ho an'ny débutant, fa afaka en terme de niveau de difficulté koa zany, afaka miakatra ambonimbony kokoa le izy a, ary a tena somary compliqué mihitsy, mila raisonnement matanjatanjaka. De raha exécuté tsika zao ohatra ity programme ty a, de lasa ataoko aty principal fotsiny, de mba kelikely de initialisena, de alefanao, de iny fa lancé le ballon, de lasa le robot mitady an'le ballon. Zany hoe milance an'le ballon zany izy a, fa manipy an'le baolina zany izy a, de le programme zay tournena ambadika de mitady hoe mandra-pahitany an'le baolina, de manao ny ataony izy zany. De amin'ny programmation zany a, ohatran'izay ihany koa, ohatrohatr'izay ihany ny programmation zany, hoe afaka mampiasa sous programme ianao a, atsona programme anakiray a raha lehibe a, miantso sous programme na programme madinika maromaro ary a manatontosany lasa zany, misy tanjona zay tratrarinao. De zay momba ny logiciel iny a, de misaotra anao mijery hatramin'ny farany.